inona aloha izany tadiavan'ny lahy maika ny bandy izany e? Andraso aloha e, calme elah! Andraso aloha tonga eto ny zavatra ni-commander-tsika vao mikaozy lesy e. Dia vahiny ve? Apetraho eto letsy e. Ah, misaotra. Ah, samy ary mandraraka ny azy lesy bainina. Ah, dia kaozy eo amin'izay ary le zavatra e. Zao a. Hmm. Dia izy resaka razoky be fa tsy resaka tsisy volombava fa sao dia lahy mitapitapy eo. Kaozy eo ity e. Inona le tena resaka? Ah, Kobon'lah ve moa aloha Rapiera e? Dadatoanay lesy zany e. Rapiera? Eny oa. Iza tokoa moa? Eh, tiako sy. Rapera lesy le manana vaika amin'ilay be nitondra antsika tamin'ny tapa-bolana lasa iny a! Aiza ary nareo zany? Tsy bandy tsy. Hay tokoa moa. Aoka fa koboko tsara iny e. Hay ve hain'lah e? Fa ahoana aloha? Zao. Zao ny kôziko amin'lah a. Misy vatosoa sarobidy navelan'ingahy Rapiera zany any Ambohibato. Araka ny nambarany tamiko io a. Ka mila fanampiana izy haka an'io vatosoa io. Dia ahoana? Hazavao tsara aloha le ty e. Hitanareo a? Inona ary no itarihako resaka amin'i Letty mba haharesy lahatra an'ity bandy ity? Hum, gasy. Mba amboarina kely aloha ny fanazavana lesy bainina. Henoin'i Lary a? Ah, miheno an'i Lahy nge ahy. Ah, misy toerana antsoina hoe Ambohibato izay any atsinanan'Ambohimahasoa any. Hmm. Atsinanana kelin'Ambohimahasoa eo ilay izy. Ah. Hmm, tendrombohitra somary hafahafa aloha ilay izy e. Hmm. Dia mitahiry harena miafina isan-karazany io toerana io. Zany a? Hum. Ary betsaka ange hono letia ny olona hoe nikasa ny haka ny harena amin'io toerana io fa nody maina fotsiny e. Ataovy sérieux. Hum. Dia nony lahy a. Ny alarobia lasa teo nefa dia nandeha tany izany radadatoan'ilay rapera io. Dia nitondra coffre-boy enin-dahy mba hoe ataony namany izany mba hoe hakany ilay harena. Dia nampijery mpimasy iray isan'ny tena mahay moa izy talohan'izany e. Dia kobo tamin'izany ilay ity fa hoe misy lahy antitra antsoina hoe Rainikaly izany hono monina amin'io toerana io a. Hum. Mpitaiza olona ireny hono io rangahy io e. Ary tena mahery ody lery a. Kozy a. Hum. Ary tsy vitan'izany fa miara-miasa amin'ny zazavavindrano sy kalanoro izy amin'izany asa ataony izany. Ka izany indrindra no nananany harena maro tao an-tranony e. Nilaina tsy habon'olona rahateo moa ny vatosoa sarobidy isan-karazany eo am-pelatanany e. Dia rehefa nahalala an'izany lesy le dadatoanay dia tapa-kevitra ny hanafika an'ity lahantitra ity ka tonga tany Soamatsara rehefa avy natoron'ilay mpimasy ny lalana. Dia hitany Soamatsara tokoa aloha ilay trano tokana misy an'io rangahy voalaza fa hoe mitahiry harena miafina io e. Fa vao tonga tao an-trano ange fa hono ry dadatoa sy ny namany dia nanjavona ange ity ilay rangahy e. Kôzy a! Teo ihany dia namory izay hitany tao an-trano izy ireo ka nahazo an'ireo harena. Izany hoe ilay vatosoa io letsy e. Mm. Dia nitodi-doha nody avy hatrany niala ilay toerana. Mm. Teny an-dalana hoe hiala ny tendrombohitra nefa hono dia nisy tranga maro nahazo azy ireo. Henoin'ny lahy aloha e. Mm. Tsy fantatra na inona na inona ireo zavatra namono azy ireo ireo. Maty tamin'izany avokoa moa izany ireo bandy enina nentin'i dadatoa fa Dadatoa aloha mba avotra soamatsara ihany noho izy hoe niravaka fiarovan-tena e. Na izany aza dia nasitriny ilay vatosoa sarobidy azony. Nafeniny amin'izany tangorom-bato izany e. Kôzy a! Mety ho inona izany no namono azy ireo ka? Sa mety hoe ireo kalanoro sy ny fananjazavavindrano ohatra? Izay lesy izao no dia tsy haiko bainina. Fa ny tena votoatin-dresaka lesy dia izao a! Hoe? Karamaina vola be sy omena ampahany amin'io harena io izay mahatonga soamatsara an'izany eo am-pelatanana. Izany an! Dia efa natorony an'lah angaha ny toerana nametrahany io harena io ka? Ie, efa aty amintsika ny plan rehetra hakana azy. Izany an! Hum, ty, an, jeren'lah ange. Tairo, Aoka io. hoe mba asiako maso. An. Io e! Hitako e! Hum. 189 kilomètres miala eto an-drenivohitra io toerana io an. Hum. Dia any atsimotsimo any. Izany hoe mandeha fiara tonga eo Ambohimahasoa aloha vao mandeha tongotra miatsinanana indray. Sedra maro aloha no mety azo eny an-dalana vao tonga any a. Fa tsy ataontsika mampihemotra izany bainina. Izany hoe mila mailo sy miomana amin'izay zavatra hitranga fotsiny. Tsy moramora akory izany mitady harena izany bainina fa sao dia lahy hoe heverin'lah fa moramora izany a. Tsapako aloha izany e. Hay dia nony lahy aloha e. Dia ny ilana an'ilay tendrombohitra no mety hoe raharaha be fa. Vao tafita amin'izay dia lasa tsisy atahorana intsony tsika. Ny tena marina lesy dia ohatran'ny hoe tsy tian'ireo kalanoro sy zazavavindrano ireo hoe misy hipitika ny harena miafina amin'io tendrombohitra io a. Fa zay efa koziko an'lah zay e. Tsy ataontsika hasakana antsika izany. Marina izany aloha e. Dia tohizako ihany a. Alefaso e. Ein, mahavita ditongotra adiny telo miala eo Ambohimahasoa a. Dia mahita an'ilay tendrombohitra. Io, io e, io asehony eto ity. Hitan'lah? Dia manaraka an'ity lalana ity izany letsy e, iny. Dia rehefa mahita vato miendrika lohan'olona, dia eo ambadika andrefana io no nametrahan'i dadatoa an'ilay harena. Izany hoe mora hita kely hono fa ambanin'io vatovato kely mitangorona io e. Aseho amin'ny kisarisary tsara ity letsy a. Hitan'lah tsara ve io e? Hitako e. Azokazoko an-tsaina aloha e. Fa vitan'lah irery ve ny miatrika an'izany sa hoe mila namana? Tena miankina aman'aina mantsy izy izany raha azoko tsara. Ilay reny napetrak'i dadatoan'ilay isany koa mbola tsy fantatra mazava na mbola ao. Iza no mahita raha efa nalain'ilay lahy antitra antsoina hoe Rainikala tao nametrahana azy? Ka zay indrindra ange lesy no tadiavako an'lah bainina e! Hanampy ahy haka an'io harena io. Ny tao an-tsaiko ihany koa dia hoe entina ny ankizintsika mba hanala lalana eny an-dalana eny lesy e! Fa tsy lazaina azy fotsiny ny marina sao dia mipotaka eo ry zareo a! Dia izao, momba an'ilay harena navelan'i dadatoa indray a! Sûr aloha fa mbola azo antoka tsara hoe ao e! Nanamafy tamiko tsara an'izay moa dadatoa e! Dia tena sûr anefa ialahy fa hanaiky hiaraka amintsika ry Sonia sy Sotia ka! Inona no ambara azy? Eritrereto ihany aloha sao dia tsy mety e! Zao lesy no atao e! Mody atao hoe haka zavatra any Ambohimahasoa fotsiny tsika. Tsy lazaina azy mivantana ny tsiambaratelon'ilay zavatra a! Mba hanaiky izany ve Sonia? Tovovavy katahotra be io. Sa ho amboamboarina kely ilay resaka atao azy e? Hay, ok ary e, tsy maninona izany e. Ok lesy Bainina. Fa ny atahorako fotsiny nge ity raha misy zavatra mahazo antsika any amin'ilay toerana e. Ilay toerana hakany harena io a. Tena miankina aman'aina ange ity ho'a ilay zavatra e. Tena mba kosa e. Ka antsika ange lesy Bainina hitondra fitaovam-piadiana amin'io fotoana io e. Tsisy ahiana lesy izany e. Efa nampanantena dadatoa fa hanome. Aza manahy lahy fa tsisy mampanahy e. Atao aloha ze haharesy lahatra an'ilay ty fa sss. Matoky an'lah ny bandy e. Rahampitso ihany dia koziko ny ankizy Zay lesy e. Kozio ihany koa ny ankizy an'lah sa ahoana e? Hay marina zany bainina. Fa aza mikozy zavatra bobaka hoa a! Za zay dia efa miteny an'lah. Tsika efa nampitramin'ny dadatoa quat-quatre manko ny zoo. Dia tsy misahirana amin'izay fatina taxi brousse intsony lesy tsika. Okay ary e. Vao mainka anie milay e. Fa zaraina mitovy kosa aloha ny tena karama raha miverina avy any a. Tsy afeniko an'lah fa tena mila vola mafy aho mba hikarakarana ny raharaha fanambadiana i Sonia. Aza manany amin'izany lah bainina fa tsika tsy mifamitaka izany a. Dia izao a. Io tsy endrasana ela intsony fa amin'ny sabotsy izao dia lasa tsika. Sao mantsy misy maka ao ny entana raha miveravera a. Marina aloha izany e. Nakarena ihany lah ty ny doda. Ho vita soamatsara ihany koa ny raharaha fanambadian'i Sonia. Lasa amin'izay tsika ry zareo a! Ao tsara daholo ve e? Zany hono ry izy mitsapa? Ao tsara izay fa alefaso e! Sao dia alina eny an-dalana manko. Olo ty bainina e! Fa maninona ny ankizy milana ohatran'ny hafahafa izany e? Ka efa saika hidongy tsy handeha nge ity izy e! Ka nareo nanao programa tampotampoka be ko. Efa mipetrapetraka tsara avokoa mantsy ny programako a! Hay ndry nahatsapa an'izany koa. Shh fa tsy hakana lagy akia a! Efa mba faniriako koa izany hoe haka rivotra kely izany dia shh tsy mampaninona. Humm na izany aza akia tokony nampimanina mialoha ihany. Aiza koa vao omaly atoandro nge ki Doda no niteny hoe androany dia efa mandeha tsika e! Le izy amin'izany tsy fantatra mazava tsara ny tena tondia dia tampotampoka fa dia hoe haka zavatra fotsiny, tsy hay hoe inona le zavatra. Aoka moa izay chérie a! Zava-dehibe amin'ny fiainantsika ange ilay zavatra e! Matokia anah ndry. Humm aza ilaozana mifamaly kosa moa zareo a! Mifanara-tsara nareo ka! Zay mitsam ary eto mifanaraka tsara ko! Sa tsy zany akia ry Fy? Hitako! Efa mifanaraka koa moa tsika chérie ô! Avy eto akaiky izany malalaka izany e! Waouh! Izay ahay ka tena hoe fitiavana! Izao mihitsy. Ndry Cookie! Tianay ange ny mahita anareo mifanaraka tsara ohatr'izao e! Sady mba atao fialam-boly vita ho azy hoa ity diantsika ity. Fa inona marina moa ilay zavatra alaintsika any Ambohimahasoa e? Sa tsy afaka lazaina mihitsy? Hum, tsy mbola hainay tsara ange fa entan'i dadatoany eo ilay izy dia niangaviny mba hoe hakantsika azy izy e. Mora azontsika ilay entana dia misy tambiny omeny antsika. Hum, hatreo ihany aloha no azo lazaina. Hay ve e, mazava. Ity malalako ity koa anie ohatry ny nanafin-javatra tamiko izany e. Efa izay nambaran'i Andry izay akia ny marina rehetra, tsisy miafina amin-dry intsony izany. Humm, sao dia mba hitsakotsako biscuit aloha nareo e. Hoe taty ka? Humm. Oltia, fa amin'ny firy moa izao? Ah, mbola amin'ny 9 maraina lesy izao ah. Humm, tonga any Ambohimahasoa tsika amin'ny 2 atoandro eo dia mihazo an'ilay toerana avy hatrany. Fa tsy tongana fiara izany ilay toerana? Ein, eny e, misy mandeha tongotra kely ka. Tsy maninona akory fa ny atahorako fotsiny aloha hoe alina eny an-dalana e. Masiaka mpanaka-dalana ange iny RN7 mihazo an'Ambohimahasoa iny e. Humm, aza manahy ry chérie fa tsisy alina eny an-dalana izany tsika. Izany hoe miezaka mi-fonce mandeha mafimafy fotsiny. Manaraka an'ity lalan-tany kely miatsinanana ity tsika e. Fa mandeha adiny firy eo vao tonga any? Eo amin'ny adiny telo eo aloha raha ny nambaran'i dadatoa e. Amin'izany ve tsy ho alina be? Efa amin'ny roa sasany nge izao e, isika nefa mbola hiverina. Afaka matory ihany nge tsika raha matahotra ho alina e, sa ahoana ry ty? Raha tsy mampaninona antsika dia matory eny an-dalana e. Mitady trano hivarianana fotsiny dia maraina mangirany ratsy ny mody. Tsy afeniko anareo aloha fa ohatran'ny manana zavatra hafahafa izany aho an. Manana zavatra hafahafa ahoana akia? Tsy haiko tsara e, fa hum, mety ny saiko angamba no lasa lavitra e. Aza manahy moa chérie a, mety foana hiaro an-dry. Ka jereo anie ity toerana e, ohatran'ny mangingina hafahafa be, mbola miditra alaala koa. Hum, aza manahy ho anareo. Jereo, jereo nge ity anaty kitapoko ity e. Azo toa basy? Mitondra basy mihitsy izany? Mety ho entana sarobidy be angamba izany alaina aty izany raha azoko tsara a! Matoa novatsianareo basy mihitsy. Aa, hirovantsika teny eny an-dalana ity fa tsy hoe hitifirana inona akory e! Izany mihitsy, matokia anah ianareo e! Eny e! Fa ny tampoka anie hono tsy mahalehilahy hono Ntaolo fatra-pandinika e! Oay! Ary toa misy rano mikoriana io aloha io? Ein! Miampita eo tsika ka! Tsy lalina angaha io chérie? Tsy lalina izany io ka! Izany hoe esory daholo aloha ny kiraro a! Dia aleo hitaritako ny lalana. Sasatra foana andry mijery ilay taratasy eny aminy. Iny angamba ny plan hakana an'izany zavatra izany. Isa-minitra dia mitopo amin'iny foana ny maso. Avia midina ary e! Tsisy lalina izany eto fa midina daholo amin'izay e! Toa mangatsiaka be ilay rano. Tantara ry Andry ka, matahotra aho. Hay mamindra moramora akia, ao. Za koa mba tantano ry Tota a! Ianao tsy te hahalala akory. Eto aty ny tanan-dry e! Ary aza mijery ambany fa lasa fanina. Ouf, tafita ihany isika ny farany. Fa hafahafa be aloha ilay rano e! Kodry, fa hafahafa ahoana koa ity ity an? Ka ohatran'ny mainty be izany ilay izy. Aa, madio ilay izy dia izany no mahatonga azy ohatran'ny hoe miendrika mainty e. Aleo aloha pizza kiraro ny tenanay fa tsy mahalaitra vatovato kely a. Hum, samy mampiditra ny azy dia samy lasa indray aloha avy eo e. Tena tsy mandry mihitsy ny saiko amin'ity dianay ity, mba marina moa. Fa hono hoa ry Andry, aiza ny anaran'ity toerana ity? Aa, ahoana hozy izy ndry teo, tsy henoko tsara. Aiza ho asiko izao? Andraso hoe jereko ato. Hay manana plan tokoa ianao. Raha azoko tsara anie dia toerana mbola tsy nalehanao akory ity e. Eny e, tsy mbola aloha e. Fa ankazo ala izany tsika izao e. Dia tonga ao aloha indray dia Ambalamiangaly. Ity e! Ndao amin'izay an, efa taraiky be e! Eny oa! Lasa ary tsika e! Andao chérie a! Ka aiza izany lalana izany zareo a? Toa matimaty nge ilay izy e! Sao mba diso lalana kosa ary tsika? Olty e! Sao dia mba diso lalana tokoa ry ty tsika ry Andry a! Ah, tena izy lesy ity ry Doda raha araka ny plan-to a! Jerenareo nge ity e! Mianavaratra kely hono aho rehefa avy mandalo an'ilay rano eo Ankazoala. Dia raha manaraka an'ity tsika tonga eo Ambohimiangaly. Izany hoe toerana somary atahorana ny bibidia aloha io e. Maninona? Bibidia ahoana koa? Ah, ataovy sérieux tokoa izany bibidia izany aloha an! Tsy hisy mifanaraka an'izany tany an-tanàna an! Hum, nareo koa mora taitaitra sy lambo fotsiny ange izany e! Sady tsika hoa manana basy, tsy maintsy mifampiaro. Hum, mbola aiza re izany raha miakatra ery Ambohibato e! Hum. Dia mivonona tsara izany miaro anay. Tompon'andraikitra amin'ny ainay nareo an! Ilay dodo ity koa anie tsy mba niteny an'izao rehetra izao e! Kay toerana toy izao no tondranareo anay. Raha mba fantatro mialoha mantsy. Fikatsahana ny mahasoa antsika izao chérie a! Maninona moa raha lazaina azy ireo vavy ny marina e? Tsy haiko koa anie ny antony mahatonga an-dRandry tsy hiteny hoe tsy azo lazaina azy ireo vavy ny fisian'ilay vatosoa sarobidy alainay e! Sa matahotra leroa sao misy mamadika e? Aleo aloha manaraka izay teniny hita eny an-dalana eny tena. Zao no teneniko antsika a. Ataovy an-tsainareo fa valisoa ngeza be no azontsika raha mahatonga an'ireo hitan'i dadatoa any aminy tsika. Ary tsy ho very maina izao fikelezantsika aina izao. Eny e! Ho hita eo ihany izany e! Ary zara fahalalana ange sisa ity tsahan-tongotr'tsika ity izany e! Andriamanitra ô! Inona izany zavatra vao hitako izany? To, to, to biby be! Aza mihetsika aloha ndry e! Ao, esory moramora fotsiny ny tongotra. Zay. Doy io voahitsakao io e! Ah, toa biby lava be sy ngeza be tokoa izy izany. Mampatahotra be! Ah, tsy maninona izany hoa fa aza manahy. Tsy hitanareo? Jereo, jereo fa nandady moramora izy dia lasa. Toa nikisaka mora tokoa e! Za efa natahotra mafy. Hum, tohizana amin'izay ny diantsika e. Fa izany hoe somary mafimafy ihany fa efa mitady hilentika sahady ny masoandro a. Marina tokoa izany. Tsy arakaraka ity plan ity akory ny zava-misy. Nambara fa hoe adiny telo eo dia mahita an'ilay tendrombohitra eo Ankaran'ilay io. Hatramin'izao nefa dia mbola tsy hita ihany izay tendrombohitra. Sa ve mety noho izay hoe takona an'ity andro ity e? Dia aiza hono no hatory isika rehefa alina ka? Tsy haiko e, angamba hanamboatra toerana azo atoriana e. Ah, hitantsika eo foana ny atao fa aza manahy nareo e. Bainina, avoay amin'izay ny basin'ny lahy fa hiditra ny alan'Ambalamiangaly tsika izao. Efa tsara fahana izany iny e. Efa basy tsara fahana ity e. Fa tena matevina be tokoa anie izany ala izany e. Aiza izao ny lalana hidirana izao? Manaraha fotsiny diako nareo e. Enao marina moa no mpitarika dia manaraka izay tondranao anao izay rehetra ko. Fa tandremo fotsiny diso lalana an. Matoky ahy ndry chérie a. Tena matevina koa lesy ity hazo ity chérie a. Eny e, izany aloha dia marina e. Fa manaraha voaorinako fotsiny e. Lasa. Aleo aloha kapakapaka eo amin'ity antsy be ity ireto zavatra misakan-dalana ireto e. Fa aiza aiza foana anefa hono ilay toerana e. Ilay hoe hakana an'ilay entana. Aiza amin'ity toerana rakotra ahy ity? Sao mba tetika anaranay kosa ary no ao an-dohanareo roalahy ireto e? Chérie ah! Aiza koa nahavitana izany e? Aza misaina zava-dratsy toy izany ndry. Hikatsahana ny mahasoa ny hoavintsika hoa zao, izay ilay te ho an-dohan-dry eo. Fa inona anefa ilay mety hahasoa e? Mba lazao e! Tsy mihetsika eto aho raha tsy fantatro ny marina rehetra. Fa misy inona ry izy roa a? Toa tsy handeha letsy izy raha tsy fantany hono ny marina. Fa marina inona anefa e? Fa tsy efa ireny lazaiko ireny ve e? Haka ny entan'i dadatoa aho, dadatoanay. Mandainga nareo. Aiza koa misy entana aty anaty ala be aty fa misy zavatra tena tianareo atao anay mihitsy ka. Rita, mba ianareo ve izany biby merina izany? Oay, mihazakazaka mankaty ny hazo. Andriamanitra ô, vonjeo! Aleo asiako avy hatrany e. Iny, hitanareo, iny fa voa dia mitolefika. Fa be be ny ity e! Ohatran'ny misy tandroka roa kely ny lohany. Raha misy iray koa mianala iny fa aleo tonga dia asiako avy hatrany. Iny ary fa toa mahay miala be izy marina le ty e. Aleo petahako avy eto letsy e. Iny fa voa tsaratsara ihany koa. Ary laha zany nge ry bainina ka tsy mahay mikendry mihitsy e. Ndao hiverina fa tena tsy lasa ity ka. Aleo heverina raha ohatra nareo mbola hikiry any. Chérie ah, efa akaiky ho tonga ve isika e? Ny androko efa ho alina ka hiverina ao indray ary. Hum, mandehana ianao raha hamono dia anareo fa za ndeha hiverina fa tsy hamono tena aty kosa aho. Aza manao an'izany akia fa lanin'ny bibidia any nge ndry e. Tsisy hanaritra an-dry akory any e. Sady fritazan'ny riaka ilay tendrombohitra e. Hum, andao tohizana ny dia fa nareo ve tsy te hanan-karena e? Hanan-karena ahoana? Inona e? Nga tsy hoe tany dadatoanao indray no asaina alaina e? Eny e, tsy laviko izany fa mpanan-karena antsika amin'ny fahazahoana an'io entana io. Hum, lasa aho raha tsy handeha nareo ka. Na izany kosa mba moramora chérie fa tsara kay ny dianao a. Hitan-dry izany chérie, efa akaiky eo nge le toerana e. Tsaroviko aho fa fikatsahana ny hoavintsika mba hamiratra no aton'izao. Hum, na izany aza dia hanao vy very ny aina. Tena tia ilay tendrombohitra marina. Hum, miakatra avy eto izany izahay an, dia manaraka an'iny vatovato somary miankavia iny. Ary eo ambany eo ilay rano miendrika laka. Toa hoe ao anatin'io rano io misy an'ilay zazavavindrano tompon'ilay raikala ombiasa. Misy rano hafahafa be indray io chérie a! Eny e, fa aza mijery any fa ny lalana tohizana e! Eh, tandremo fa somary sarotrarotra ny lalana a. Manaraha fotsiny. Aza mijery midina fa lasa fanina io ndry e. Sintomy ny tanako fa ohatry ny tsy tafianika a. Ao, ao. Eto aty ary ny tanandry raisiko e. Za lesy mba sintomy aho. Ao ary e. Ary aza mijery ambany hozy aho fa manjary fanina e. Mijery ndry fa ambany be ry ambany ry a. Jetsahan'ny tongotra ihany jerena. Inona loatra re izany entan'i dadatoany. Oay! Lisatra aho! Maty aho! Ah, saika lasa ndry fa soa ihany fa voatazoko mafy. Ndry koa anie ohatran'ny tsy mijery lalana tsara izany e. Ka tsy hitanao io lalana ratsy be io? Hum, efa ho tonga aty amin'ilay toerana tsika izao e. Tsy any ambony any intsony mantsy ilay izy fa ety antenatenan'ity tendrombohitra ity. Aiza ho aiza izany chérie a? Hitanao, io misy vato miendrika lohan'olona io, dia ao ambadika io ilay izy. Ay, efa tsy lavitra tokoa raha izany Efa akaiky indreo ah. Eh, Fa ahoana ry Andry? Eh, ahoana akia ry Sonia? Fa tamin'ny fomba ahoana moa no nampisy zavatra dadatoanao aty amin'ny fitoerana ity? Tsy azoko nge e! Ka eh, najanony aty ilay izy fa tsy zakany e! Nga? Efa taty koa izany ry zareo? Eh, mazava ho azy izany akia. Hum, izay fa tonga tsika. Ah, mahazo mipetraka nareo fa aleo hitadiavako an'ilay entana ary e. Ndana ry fa tena kely eto zay fa tena reraka e. Tena eo tokoa ilay zavatra nambaran'lah a. Ity ilay vato miendrika loha. Tsy lavitra eto izany raha azoko tsara ilay zavatra. Izay mihitsy lesy io bainina a. Aleo karohana eto. Aiza ho aiza ary. Raha ny tokony ho izy izao a, dia andrefan'ity zavatra ity ilay izy. Hoy ity e. Ahoana lesy Doda? Ary sao dia mba anatin'ity vatovato mitangorona ity e. Jereo olona ange. Ah, aleo esorina daholo ireto vato ireto fa ambanin'ny tony ilay izy letsy a. Inona akia nataon'ny zareo izany? Ohatry ny mibatabata vato izany. Ndao raha mba akia isika e. Ndao mihitsy ka. Ary nahavita ihany dadatoanareo nibata ireto vato maro be ireto a. Ka tsy maintsy nikiry nanao an'izany izy lesy sao dia hoe misy mahita ilay zavatra tsy maintsy mailo letsy a. Fa misy inona ry reto? Ato akia ilay entana. Nasitrika ambanin'ireo vato ireo izany? Ee, ambanin'ireto vato ireto. Oay! Ito ary! Mifono lamba mainty ity. Ndraso, ndraso hoe jerena ny ao ato anatiny e. Toa vatosoa sarobidy isan-karazany. Ireo ve ilay efa dadatoa anareo? Eny akia! Reto ilay harena! Ndraso hoe jerena tsara. Hmm, tena izy, tena izy ity. Ity izao a, ilay vato tena lafo vidy be hono. Ity miendrika voamaso ity. Mavitsika ity. Hitan'lah za mibainina. Manankarena be amin'izay zany manomboka izao. Tafa letsy e. Mba tena andihy mihitsy ny bandy e. Sao dia mba efa lasa adala ary ity ianao. Nga moa harenanao io sa ianao no tompony dia faly be toa izao ianao? Ka tsy maintsy misy ampahany ho antsika akia ireo ah. Na iray fotsiny amin'ireto ange ny anjarantsika dia efa tsy lany laniana ny vola vidiny e! Mba azon-dry an-tsaina moa ny mety vidin'ny iray amin'ireto? 240 tapitrisa raha kely indrindra, nefa ireto izy miisa 11 be izao. Sa tsy izany moa ity? Eny letsy ah, izany mihitsy. Fa aa, ho hitantsika eo ihany lesy ny omen'i dadatoa antsika ah. Za kosa rangahy tsy manaiky raha tsy mahazo na dia iray aza. Na tonga dia hanafina iray sao tsy mahazo eo. Inona moa no mitsakana, inona moa no misakana tsy hanao izany? Ndao ary samy tonga dia maka dia vita e! Sa ahoana? Fa tato dadatoa nge le ty ny isan'ireo e! Hum! Hitady hivadika aminy ialahy zany bainina a! Ha! Tsy mitady hivadika kosa rangahy fa zava-misy tokony ho izy izany lazaiko izany a! Mila mahazo amin'ireto isika na dia iray hoa! Hum! Aza mirediredy lesy Doda fa ampirimo ty entana dia ndao hiverina. Efa maizina koa mantsy ny andro. Eny hoa, tena alina ety isika. Aleo aho rangahy samy mitondra. Ny roa entiko a, ny roa entin'i Sonia, ny ambiny kosa entinareo roa. Tsy fantatra mantsy izay zavatra mety ho azontsika eny an-dalana eny dia samy mba efa manana ko. Rediredy mihitsy ialahy ka. Ampidiro anaty kitapo letsy ireto ry Andry dia ndao hidina an'ity tendrombohitra ity ka. Hum, lasa amin'izay ary tsika e. Eto adily ity babeko le kitapo ah. Inona ary no tian'ity bandy ity hahatongavana e? Inona ary lesy bainina eto any e? Ary ohatry ny mandrivotra be tampoka anie ity izany e. Eny hoa aky, sady vetivety teo dia maizina ny andro. Ary eto nga ilay torche any amin'ny lary Doda e? Tena maizina tampoka sahady tokoa ny andro le ty e. Ka zany no mbola resahako io ko. Amin'izay dia mandrivotra be tsy misy ohatr'izany. Eny e, soa ihany aloha fa mitondra torche ako. Inona no atao amin'izao? Na ny lalana diavina ary toa tsy fantatra mazava. Fa ny masoko ve mandroa e? Raso hoe alefako lavidavitra ny hazavan'ity torche ity. Tena izy ireo. Olona maromaro hafahafa be. Hum, dia ahoana? Aleo miverina fa hifanehitra amin'ireo raha mbola manohy ny diany ka. Ary toa miverina ry diana? Ah, aleo letsy aty ny lalana, aty ny lalantsika. Andriamanitra ô, toa toa nahita zavatra niserana tampoka teo. Inona ary izy teo? Tena marina. Alefaso ery ambany ery hoe ny hazavan'ny torche-nao ry Doda. Misy inona e? Oay! Toa misy zavatra hafahafa tokoa ry ambany ry ty e. Miakatra mankaty amintsika izy izany. Ka hitako mihitsy ange lesy ireo dia izany no mahatonga ahy hiteny hoe aleo miova lalana sao dia mifanena amin'ireo tsika e. Aleo atao an-tanana haingana ny basy. Matahotra aho fa inona anefa ireo e? Andriamanitra ô! Toa efa misy koa azy ireo aloha ireo ko. Tonga dia tifiro avy hatrany letsy e! Ary toa manjavona avokoa nge izay voatifitra izany e! Loza ity! Dia inona ny atao e an? Tifiro hatrany ity e! Aza melana mihitsy! Lany fotsiny nge ny balanareo fa tsy mampiotsina an zareo koa e! Andriamanitra ô! Toa toa misy olona fohy kely misarakorako volo be manoloana aty! Azo ny hamarina! Vonjeo e! Vonjeo! Aiza ndry izany e! Aiza ndry izany e! Oay! Toa misy olona fohy kely mampatahotra io. Aleo fa tifiriko avy eto. Iny tatatra e! Tena anjavona avy hatrany koa. Saika nazerany tany ambany tany ary izy kely. Ah, aleo mihitsy aloha miakatra ao ambonimbony eo fa eh, misy toerana marimarina azo efiana ao e. Eh, raha eto tsika hianjera any ambany any dia ho torotoro sy ho faty any ka. Andao lesy e! Aiza ialahy ry Doda? Andao ary e! Fa mijereva lalana tsara ihany an! Toa sady somary malama mihitsy mantsy izany vatovato itsahantsika izany. Ihany izao ny tsaratsara raha mianjera dia izay azo tsara tsisy mpanelingelina avokoa ity harena ity. Inona moa no misakana ahy raha tonga dia akekeziko ireo dia atosiko hiakodidia any ambany any. Doda, finitra ataonao? Za maninona e? Saika tratra marina. Aa ka. Hita fa saika natosy ny andriko. Fa misy inona e? Nareo ireo tokoa tsy azoko mihitsy a, marina e? Aa, ary moramora ialahy ry Doda fa ohatran'ny manakaiky ahy loatra ialahy izany a! Tsisy n'inona izany eo e! Ndao tohizana ny lalana. Raha mba fantatro ialahy aloha ny tanjoko. Mila ny lahy milatsaka any anaty hantsana lalina any aho mba hiadanana eo ambony harena. Mba hahavitan-javatra tsy ampoizina lalina ity hariharena ity a. Miala tsiny amin'ny lahy letsy ary andro fa izay iray tsika roalahy no maty aty a. Harem-be tsy tambo isaina ity ve dia mbola ho atolotro eo am-pelatanan'ny garapera ihany. Aleo rangahy mba hisondrotra koa ny madinika aiza ve dia ny manana ihany manana fa tsy mba hanana mihitsy izany no tsy manana. Tsia! Tsia rangahy! Inona ary ny tetika hanosehako an'ilay bandy? Ny harena ity ato an-damosiko ato. Efa hitako ery izany izay Sonia miaina anaty trano be sy harena maro izany. Izany ka paradisa vita ho azy. Oay le ty e! Toa misy vato miakidia anie miala any ambony any izany e! Vato be iny miala any ambony avy any iny fa mitandrema! Mikisakisa e! Mikisa mihitsy aloha nareo! Maty aho fa toa mamantana aty amiko ilay izy vanitra. Ah! Vonjeo fa tonga an'ilay vato nianjera teo Doda! Andry a! Toa toa mpitaza fotsiny ianao! Ka inona ary e? Inona ary no ataoko eo hozy izy ianao e? Mbola misy hafa koa ary miala an'iny fa andao hiala eto haingana ka! Mangina akia a! Aoka moa izay Sonia a! Moramora amin-dry mantsy izany mamoy amin'ny teny izany. Tiako ange akia iny Doda iny na dia matetika tsy mifankahazo aza izay. Tiako iny. Ka na izany aza akia, mba aoka moa izay e! Tsy hampiverina azy intsony ange izany e! Mba aoka moa ry Sonia a! Ny fomba ialana amin'ity tendrombohitra ity izao no tokony heverintsika e! Mangina koa ianao! Avy aminao aho nahatonga an'izao rehetra izao. Matin-karena loatra ianao dia nampitondrainao faisana daholo izay rehetra. Aleo rangahy mangina fa ohatran'ny vao mainka asiaka koa ity sipa ity a! Ny harena aza efa tonga nidoda nianjera any ambany be any ko. Zaho aloha dia tsy miala aminao e! Toriko ianao fa ianao no nitondra anay hampitaka taty. Aa, izany kosa aloha tsy ekeko ry Sonia a! Tsisy nitondra anareo hampitaka izany taty fa tenerana avokoa no natao retraretra. Tsy nanery anao handeha hakaty mihitsy nge aho e! Izay no tena marina. Hum. Ka nentinao hampitaka hoa izay! Raha tsy nahita an'izany fatifatin'entan'i dadatoa anao izany ianao an! Tsy maty taty Doda. Fa aleo aloha dia tsy ataoko afa-maina e! Kaomisera ange zokiko e! Tsy sarotra ho ahy mihitsy ny mampiditra anao any am-ponja. Mifoana akia Sonia a! Aza atao an'izany moa i Andry e! Humm! Ary ndry koa! Raha mbola momba azy dia alentiko miaraka aminy! Rehefa miteny aho izay! Tsy maintsy hitadiavana hevitra ity sipa ity fa tsy lasa izao! Higadra ve lahy ry Andry? Tsy raikitra! Ah, tsy maninona fa izay hitanao fa mety ary atao e. Aleo aloha mody malefaka ka. Ary lasa aho. Tsy matahotra an'iza n'iza intsony. Fa ho aiza ndry e? Hiala amin'ity toerana ity aho. Ndao azoko. Ndao tsika ry Andry a. Hmm. Ary miomàna fa anio ihany koa ianao dia manaraka an'i Doda. Aleo mody akekezina izy. Tsorovy tsara ny lalana ry Andry a! Toa alefanao any amin'ny tsy tokony ho izy ny hazavan'ilay torche. Ah, tsy maninona reo chérie a! Aleo atosiko amin'izay ity. Ndana matesa haingana any ambany any teny e! Ah! I Andry a! Fa maninona no atosiko hianjera any ambany any Sonia? Fa adala ve ianao sa efa biby toetra e? Tsy vanona ianao! Tsy vanona ianao e! Or fitia, fa tsy ny sofinao ve teo no nandre fa ho toriantsika ka? Hein! Miseho azy manan-kavana kaomisera loatra ko reny ny alehany e! Na zany aza tsy tokony natosikao izy e! Tena efa biby ianao, tsy olona intsony ianao! Eny e, mifona akia chérie fa tsy fananiko ange ilay izy teo e! Tsy nampoiziko ry Andry a! Ary rehefa samy ho faty ihany dia aleo koa tifiriko amin'ity basy pilety ity ianao. Oh ry fitia a! Dia vitanao ve ny hamono ahy a? Vitako mihitsy satria tsy mendrika anao no velona. Maty karena loatra ianao ka zao no niafarantsika. Andriamanitra ô! Dia vitako tokoa ve ny tifitra ny olon-tiako e? Toa tsy tompon'ny tenako izany ange aho teo am-panaovana an'izany e! Hiandry aho! Hiandry aho! Mifona aho fa namono anao e! Mifona aho! Ho aiza aho? Dia rangahy izao dia tokoa Iza Roa Be Iza no mitazona ny tanako izany Toa lahy antitra Kay, toa marary izany lohako izany. Fa aiza izany? Toa misy ilay antitra mipetraka io anjoro io e. Iza ary io? Aiza koa ity trano misy ahy ity? Efitrano somary tery, feno karazan-javatra hafahafa ity trano ity. Labozia iray mirehatra manoloana ilay rangahy no nanazava azy. Kay! Hay mifaritra ny tanako. Fa iza ary no namatotra ahy? Hay taitry tena! Fa iza ianao kay azafady e? Izany fijeriny ihany ary. Mampatahotra be. Ny endriny rakotra vakana mahatsiravina. Sikin-dambahoany fotsiny no eny aminy. Eo alohany rakotra karazan'ody maro isan-karazany. Ery ambony kosa misy tandrok'omby mihantona. Fa, fa tamin'ny fomba ahoana nahatongavako teo? Tsy fantatrao ah! Tsy fantatrao Zany ranikala, mpiambina an'ity toerana nizimbazimbainareo ity. Maty hasina ny kalanoro sy ny fanahin-jazavavindrano noho ny nataonareo. Nahatongavanareo teto indray. Voahazoko saika hisaotra iny dia nasiako vovoka mahasempotra avy hatrany ka dia nibataiko e. Kalanoro dia zazavavindrano? Kalanoro izany ireny olona hafahafa hitanay ireny e. Toerana masina, toerana manan-kasina tsy azo zimbazimbaina ity toerana ity ry Kalanoro ity a! Ka noho izany a, tsy maintsy atao sorona ny ainao rahampitso maraina amin'ny fito tsy diso. Hein! Maninona tsara hoe? Atao sorona ry Kalanoro ity a! Mba tsy tokony ho za! Ianao dia ianao mihitsy iny ka! Hum! Satria nahoana? Satria ianao no hany sisa velona ry Kalanoro ity a! Hum! Mifona re tompoko ô! Aza finoana ahy e! Mifona re e! Tsy misy fifonana intsony fa efa dify lavitra loatra ny fandikanareo ny fady e! Fa inona anefa ny fady nodikainay e? Ny fitondranareo basy taty ary ny tena loza dia Nitifiranareo ny kalanoro. Poa! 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 Mbola saika haka an-tsokosoko ny vatosoa ihany koa nareo. Mila ny rano latsaka eny Ambatomasina izany. Ka efa maty avokoa anie ireo namako ireo e! Fa tsy efa sorona vita ho azy ve izany ka inona indray e? Tsia ry kalakely ty a! Ianao no alatsa-drà an! Andriamanitro ô! Dia tsy maintsy hifarana amin'izay tokoa ve e? Atao sorona a! Tena tsy maintsy ho faty aho marina. Tsy afaka manohatra azy aho fa mifatotra e. Izy koa toa mbola manana hery tsy takatro izany. Ary mba iza ireo mivalapatra manoloana ny vato ireo? Toa faty telo mivalapatra ny hosin-draso potika. Andraso hoe jereko tsara. Toa tena fatin'i Sonia sy Andry ary Doda marina. Tamin'ny fomba ahoana ary nahatongavany teto? Maty tokoa izany nareo. Indrisy ry Andry malala, dia maty tokoa ianao. Toa mbola tsy mino aho ka. Haingano kely e! Ah! Ndeha tsisy! Matoria eto ambony vato eto fa tsy maintsy alatsaka eto ny ràn-tena. Ah! Aleo bataina fa tsy. Foana re tompoko. Andeha za tsisy e! Aza vonoina izany aho fa tsy nanao n'inon'inona ange ahy e. Efa hoe tsisy volana izany fa marenina e! Ary aleo atomboka amin'izay ny raharaha manga. Mandrenesinareo any atsinanana, andrefana, ny avaratra, ny atsimo, Tonga eto izahay hanao ny sorona, handatsaka ny ran'ity zazavavy ity noho ny fady nodikainy. Mba hamerenana ny hasinareo ry tany te halatsaka eto ny rany, ka raiso ho anareo izany rano izany. Ary aleo amin'izay halatsaka eto amin'ny fon'ny antsy. Isa! Roa! Jesosy ô, raha mbola sitrakao ny havelomako dia aza avela latsaka io olona io ny rako. Ary to, to, to nanjavona ny masoko, tsy, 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 tsy mahita n'inon'inona aho. Kiala tsy vanona ity. Inona no nanjo ahy e? Vonjeo e! Mahery ny ran'i Jesosy izay latsaka teo amin'ny hazo fijaliana. Vonjeo e! Ary toa mihorohoro hatrany ity tendrombohitra ity marina. Tsy aleo tsy vanona ity. Mba andeha ny tena miala eto haingana fa vao mainka hampidi-doza anay. Ndany tena hoa! Ka esory aloha ny tady mamatotra ahy e! Izay fa nikoropaka nanala ny tady namatotra ahy tokoa ilay rangahy. Oh! Zay! Efa afaka io fa mandehana amin'izay! Haingana e! Misaotra tompoko, tahian'Andriamanitra ianao. Ary lasa hoa! Herinandro izay mora lo sy mora levona.